Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-26 febroary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata faha-27 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hipaka ao atsimo atsinanana na afovoany atsinanan'i Madagasikara ao ilay sisan-drahona niaraka tamin'ny Eleanor amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Vokatr'izay indrindra dia mety hiteraka alon-drano izy any amin'iny morontsiraka atsimo atsinanana iny. Etsy ankilan'izay ihany koa dia vinavinaina hisy alon-drano avy atsimo andrefana manomboka amin'ny talata ho avy izao any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana. Araka izany dia entanina ny mpiandriaka sy ireo mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny rahampitso faha-26 febroary hatramin'ny talata izao dia manodidina eo amin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana. Manomboka ny talata hatramin'ny alarobia kosa indray dia mety hanainga 3 metatra sasany hatramin'ny 4 metatra mihitsy ny haavon'ny onja manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Vokatr'izay ary dia misy ny fampitandremana miloko mavo ho an'ny morontsiraky Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy, Atsimo Andrefana ary Manoro. Entanina hatrany ny isika rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Eo Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona, mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny rivotra any atsimon'i Manakara amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimo ny Toliara. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja 1 hatramin'ny 1 metatra sasany. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo noho ny alin-drano avy atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka manodidina eo amin'ny 9 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka hahatratra 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Ny hamaranana azy eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hanainga hatramin'ny 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra rehefa ao anaty oram-baratra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano. Kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alondrano vaventy. Aza mandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.